Amarana ny fotoana sahatsika amin'ity hariva ity sy ny taranja golfa ny tsika mamarana izay fa milohan'izay dia isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandarana mahery isaorana ihany koa tsika rehetra izay manaraka ny kanaly sato manerana any Madagasikara any amin'ny faritra rehetra any sy ny any amin'ny ranomasimbe indiana manaraka izao fandarana mahery izao. Ny taranja golfa ho an'ny akany les orques des planches izay miaka lazany faefapolo taona ny ary ny karakara fifaninanana hateny andakana teny ny alaka misy teo nytoy androany izy ity tafiditra amin'izay fankalazana izay ary dia izay ihany koa moa no entana handaozana anao izany amin'n'ity alina ity tsy adino ihany koa ny misaotra ireo namana rehetra izay nanatosa sy niaraka ny karakara tamin'izao fandarana izao ny boutique sy marcheny andraro ihany koa izay nampiakanjo hotiny mahazatra dia mametraka ny veloma mandra-peona indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko. Belle. Ouais. Manera tany dia fanao ny klubana golf ny mikarakara fifaninanana ho fanaovana asa soa ho an'ireo ankizy manana fahasembanana izay no anisan'ny nikarakarainy akany les orchis des blanches ty fananana ity izay nomena ny anarana hoe trophée Nadine Marson. Atelopolo ireo mpandranjara izay mpilalao golf efa samy manana ny maizy azy avokoa. Ny taranja golf dia anisan'ny taranja fanatanjahantena izay eratany mihitsy ny club misy azy manao asa soa. Ny safidianana izay moa dia mpikambana ato amin'ny golf club ary tsy voazozy hoe no nanao ny tita fifaninana ity eto ho atao anisan'ny anampiana ny entimanana ny fampandehanana ny akany fefa amataonany maro no nanao an'izaozy hoe ary mazava ho azy fa amin'ny fahefapolo taonany centre dia mitombona dia mitombona ilay nampidirina tao amin'ny fankalazana fa efapolo taona ny fankalazana ny akany a ny nanaovana nyity karakarana ity taranja golfa ity katra. Afa-ponareo tamin'ny fisotra ny fifaninanana nanisa ny mpandray anjara afa-ponareo tamin'ny ankapobeny? Afa-po tsy dia iatonotony ihany ny rina moa dia hoe maro ny besaka ny mpandray anjara somary araka ny fahafantaranay azy dia taonany misy vakansy anatin'ny vakansy zao ataova le datiny safidinay ka antonotony ihany le izy marina fa be dia be ny fandirinay arakaraka mahabe ny mpandray anjara no mahabe ny fidiran'le vola zany ny mpandray anjara atonotony fa zavatra mahafaly dia misy mpikambana tsy nanao ny faninana izy ka nefa kosa mandray anjara amin'ny fandoavana an'le saran'ny filalaovana donc izany hoe mifamendro ihany le izy ka azo atao hoe antonotony ihany le fahafahaponay zany nefa isaoranay daholo zay rehetra nandray anjara ary tsara mariany tokoa fa ny fédération golf dia nandray anjara angizabe amin'ity tsara mariana kely zay fédération golf fantatrareo somary tsy dia efa eny loatra izy kanefa ny miasa ia miasa izy ny fédération de golf ary anjaranjara betsaka tamin'ity fankalazana fahefapolo taonany akany orchis des planches ity ketra. Ity fifaninanana ity izay mbola tafiditra amin'ny fankalazana ny fahefapolo taonany orenany akany les orchis des blanches etsy androibe amboara maro mazava ho azy no finatotra ireo nivoaka nandresy tamin'izany io maraina io.